Hisy ny tolotra vaovao izay omen'ny Restaurant Mystique sy ny Centre Kintana ho an'ny mpanjifa. Manomboka amin'ny 9 ora alina dia hisy ihany koa ny hetsika manokana karakarain'izy ireo. Natolotra izany hanomezana fahafaham-po ireo mpanjifa rehetra. Hetsika miavaka no hita manomboka amin'ny 9 ora alina eto amin'ny Restaurant Mystique izay iarahana amin'ny Centre Kintana eto Ampasamadinika. Ato amin'ny Restaurant Le Mystique izahay dia mikarakara hetsika présentation na carte vaovao androany 21 mars 2015, miaraka amin'ny Centre Kintana ihany koa izy io ny fanokafana ny salle de musculation. Dia tongava maro fa misy défilé de mode, misy ny prêt à porter, misy ny lingerie fine iarahana amin'ny Claire de Paris, dia misy ihany koa ny haute couture. Dia manomboka androany amin'ny 9 alina izy io, miaraka amin'ny dégustation de vin ihany koa. Dia afaka mividy vin ianareo sur place izay iarahanay amin'ny Sobetiana. Ampiavaka ny hetsika ihany koa ny fampisehoana ny dihy oriental.